3X manolotra anao ny vaovao. Faly miarahaba antsika rehetra ny tokantrano indray amin'ity hariva ity ary manasa antsika hanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Nanambara ny solombavam-bahoaka ny Betroka Randriana Soly Nicolas fa fahatahorana ny fanakianan'ireo solombavam-bahoaka manoloana ny fitantanana ny firenena no antony hanaovana ny fampitandavitry ny fivoriana rehetra ny antenimieram-pirenena fa nazavany amin'ny sariny Vola Ravoavy sy Mamra Samuely. Midika fatahorany fahefanam-panatanteraka ny tondrany ny solombavam-bahoaka fanakianana tsy mety amin'ny fitantanana ny firenena ny hanaovana ampitandavitra ny fivoriana rehetra ny antenimieram-pirenena ary ny tsisiny ny sionana mivantana eo amin'ny gouvernemanta sy ny solombavam-bahoaka hoy Randriana Soly Nicolas député Betroka. Ravatra saripady zany na fagnatreham gouvernemanta zany saripady atao vision ohatran'izany tsy azo atao zany ravatra saripady. Nefa zay nangatako hoe magnino moa karaha atao any amin'ny CCI io dia aselagnelany be sisa zany ny agoavany. Na masy tenareo sy dia tadiavanao salle de cinéma hafa koa anareo zay masy teo CCI amin'ny toerana malalaka. Fa amin'izao moa zany izinao misy marobe ny dérapage membre gouvernement ao dia matahotra reo zany izinao no hokianikian'le député dia satria io moa sy tena nahanova gouvernement izy nasanova gouvernement fa dia zay hoe matahotra ny presque reo gouvernement matahotra fagnatrika amin'izany membre ny député zany. Zay zavatra misy hoe misy amin'ireo membre ny gouvernement reo zany miangotrangotry manao tsinotsinona ny reto olom-boafidy reto indrindra ny député fatary fa ny fanjakana sy considéré député zany sara fantasinareo tsy maintsy midona am-potoany farany tokony haika lesona fikiran'izao fotoana zao. Ahoana nahazo any Ravalomanina Marika tamin'ny fotoana andro tsy miraharaha député, ahoana nahazo any Zafalibera tamin'ny fotoana andro tsy miraharaha député, ahoana nahazo any Rajao Mampiana zay nisy anay tereo tsy miconsidéré député. Ny député ne mahafantatra zavatra any amin'ny fotony miaigna amin'ilay vahoaka any amin'ny fotony. Ny député kosa sy mpanatanteraky fa député dia mpanao politika. Député zany izinao dia hoe i vahoaka reo ny voalohany patron araka tenenina amina tamin'ny radio sy télévision raha bavinareo io ny patron voalohany. Ka io zany beko anay kaiky ohatran'io sisy beko anay ohatran'io. Iaho zany teren'ilay vahoaka reo miteny dia sy maintsy miteny aho. Satria reo ny patron. Ka zaho sy miteniteny foana. Ny zavatra teneniny oloko teneniko eto satria gnatony io olo atahorako par rapport ny olo zay. Sy bekoina ataoko politika. Tsy bekoina ataoko politika sady tsy bekoina hoe ia zao na zao na zao sy bekoina zany. Ohatran'izany tsara ho haisika fa ny politiky raha fagnano politiky dia mijery lavitra dia ka mba tia tegna ka mialon'olona mba miteny zavatra misy. Fa matetika isika eto Madagasikara dia zay hoe rehefa ny olona miteny zavatra marina, miteny zavatra tena hoe réalité dia sy tian'olo zay. Zay mahatonga ny Madagasikara sy mandroso hatramin'izao. Ankoatra ny sionana amin'ny gouvernement amin'ny alalan'ny visioconférence ihany koa no natanterana ny fifidianana izay ho filoha-hevitra ny antenimieram-pirenena faritany ny Toamasina, fifidianana izay ho tontosaina ny 5 ny volana May ho avy izao. Afaka manatanteraka ny fandrefesana ny tany ny fanjakana ankehitriny amin'ny alalan'ilay tolo-dalàna vaovao mahakasika ny mpandrefitany Matianina eto Madagasikara izay natolotry ny député Nèvre Oldine izay nylaniana nandritry ny fivoriana teo anivon'ny antenimieran-doholona omaly mariana mofa fivoriana azo ny be sy ny maro natrehana izany. Tady vaovao Vola Ravoavy sy Mamra Samuely. Lany teo anivon'ny antenimieran-doholona omaly nandritry ny fivoriana azo ny be sy ny maro natrehana ny tolo-dalàna larana ohatraohatra 3 2024 bara PL tamin'ny 10 novambra 2024 makasika ny mpandrefitany Matianina eto Madagasikara izay natolotry ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara Nèvre Oldine. Ny fahitana ny lesoka maro nandritry ny 10 taona tamin'ny fampiarana ny lalàna larana fa 124 ohatraohatra 5 tamin'ny voalohany volana Aogositra 124 izay nandrara ny mpandrefitany avy amin'ny fanjakana anao zany asy izany afany tsy miakina ihany no afaka mandrefitany no atony nanolorana ny tolo-dalàna ohatraohatra 3 2024 bara PL. Ny fanovana dia nentina indrindra hampanarahana ny zava-misy ny toetrandro ankehitriny araka nambara ny député Nèvre Oldine. Tena tombontsoa malagasy mihitsy io satria voafia ankehitriny zany tsy hoe zay manana metatra dia mandrefy ary tsy misy tsony zany
dosien'olona mpanaovana géometra zany a de hoe any de tsy tany a fefa petraka tsara ny lalàna amin'ny géometre expert eto Madagasikara. Ny tolo-dalàna larana ohatraohatra efatra roapolo sy roa arivo bara PL tamin'ny 10 novambra roapolo sy roa arivo makasika ny fanavaozana ny boky rovitra kosa dia mbola andalo fandinihana fanondroany amin'ny asam-bomiry indray mba hitondrany ireo fantsiana vitsivitsy ho fanatsarany ity tolo-dalàna ity. Io dia problema fananatany io indrindra ny amin'ny boky rovitra io dia problema ny vahoaka manerana ny nosy ary tsy azo atao ambany zavatra. Nisy ny tolo-dalàna avy amin'ny député Laiva Raolodinina zany nondinihana androany dia satria moa mbola heverina fa tsy azo lanina atao tefy maiky zany na maimaika dia nanapa-kevitra zany ny eto amin'ny antemeran-dolona fa dia ho averina ho any amin'ny commission ny mpanao lalàna zany commission juridique eto amin'ny Sénat zany ny fandinihana ny tolo-dalàna io mba ahafahana indrindra manatsara an'ilay tolo-dalàna io zany indrindra moa zany dia araky ny lazaintsika ihany ny atsika ny fomba fiasa ato amin'ny antemeran-dolona dia tombotsoan'ny daholobe aloha vao atao hoe ny tombotsoan'olom-bitsy ka ny tombotsoan'ny daholobe dia ny vahoaka zany no miandrandra izy io dia tena mila fandinihana lalàna. Kasika amin'ny boky rovitra indray dia efa nodinihana atao amin'ny commission izy io dia mbola nisy sénateur vitsivitsy moa zany nangataka hoe aloha virinao amin'ny commission fa raha ny tena marina tsy dia misy olana io satria tena miandra ny lalàna boky rovitra io daholo ny olona rehetra sa marina fa hoe 300 ny malagasy ny tany eo ananinao zany no rovitra daholo amin'izao fotoana izao satria ny fobe mifananantany zao efa 520 amin'ny 100 taona kanefa na zany na tsy zany tena miankina amin'ny hainy vahoaka mihitsy izy io ka zay no natonga na ohatrany hoe mamaika maly kanefa moa na zany na tsy zany 10 taona veandry ihany satria tsy adonotsika fa efa lany io tamin'ny teteza mita fa zao izy zany efa lany koa nefa sovitr'izao fotoana izao zany izy vao miverina na voazana ny rahana tamin'ny teknisianina maro. Ny tolo-dalàna larana fa ohatraohatra enina roapolo sy roa arivo bara PL makasika ny sata amin'ny feny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra ary ny tolo-dalàna larana ohatraohatra fito bara roapolo sy roa arivo makasika ny autonomie des universités et des établissements publics d'enseignement supérieur et de recherche scientifique nondinihany teo anivon'ny antemeran-doholona androany. Miena hatrany ny isan'ireo marary ny valanaretina Covid-19 amin'izao fotoana izao. Raha ny tarehimarika navoaka ny ministera ny fahasalamam-bahoaka dia 1.5 izy ireo maly ka ny 4.9 amin'izy ireo no ahitana tranga fahasarotana. 9 kosa no namon'ny ainy, tranga vaovao 4.30 no voatily tamin'ny fitiliana miisa 1.7 ary 4.30 ireo olona sitrana somatsara. Andeha raha antsika ry ny anjinjiny momba izay. Tranga vaovao 4.30 sitrana 4.30 ny 7.70 amin'ireo sitrana tamin'ny fampiasana ny CVO enina no namony ainy raha 2.70 ireo fitiliana natao. Ireo manaraka fitsaboana kosa dia mahatratra 2.50 ary 4.50 ireo ao anatin'ny forma gravy. Toy izao kosa ny antotanisy nanomboka ny 17 volana martsa 2020 hatramin'ny 7 ny volana Mey 2020 7 sy 504 ireo isan'ireo mitondra ny tsimikaretina. 5 sy 903 sy 3 ireo sitrana somatsara 3 sy 700 ireo namony ainy ary 4 sy 700 sy 7 sy rahetsy ny isan'ny fitiliana efa natao. Faritra Analamanga manokana Moanambohidratrimo dia 4 no tranga vaovao ho Antananarivo Atsimondrano 17, Antananarivo Avaradrano 12, Antananarivo Renivohitra 10 ary Manjakandriana iray. Raha tambatra zany ho antotanisa io dia misy 4 sy 10 ireo tranga vaovao ho an'ny faritra Analamanga manokana.
ao anatin'ny fanatanterahana tanteraka ny vaksiny fanefitry ny valana retina covid-19 ihany koa ny distrika Nambohidratrimo amin'izao fotoana izao. Maro dia maro ireo olona amin'ny sokajy samy hafa no misitraka izany. Naneho ny heviny momba izany ihany koa moa ny solombavambahoaka any an-toerana Vola Ravoavy sy Mamra Samuely. Mavitrika ireo olona ao anatin'ny distrika Nambohidratrimo amin'ny fanaovam-baksiny adiny amin'ny valana retina covid-19 hatramin'ny androany andro fasivy mihoatra ny 900 ireo mpiasan'ny fahasalamana ny tandro filaminana nisy olona mihoatra ny 70 taona ary ny olona manana arety mitaiza no vita vaksiny araka ny tatitra nisy olona miditra amin'ny andro fasivy tokoa ny fanaovana ny vaksiny atao anatin'ny distrika Nambohidratrimo. Azo lazaina hoe marisika ny olona satria efa miditra any amin'ny 900 mahery zay amin'ny zao fotoana zao ary misy centre anankidimy raha ho an'ny distrika Nambohidratrimo manokana ary hatreto aloha ny mahafinaritra dia hoe tsy mbola nisy fitarainana azo atao aorianan'ny fanaovam-baksiny ka nisy olona hoe nisy fiantraikany ratsy tany amin'ny fahasalamany ilay fanaovam-baksiny fa milamina tsara zany aloha raha ho an'ny distrika Nambohidratrimo manokana no resahana. Isaorana ny mpiara-miasa rehetra eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana indrindrindrindra ireo mpitantana ety fotony ny mpitsabo sy ireo mpitsabo mpanampy rehetrarehetra. Raha ny cible ho an'ny distrika Nambohidratrimo eo amin'ny 400 mahery eo izy ireo. Zany hoe ireo olona ataontsika hoe zokiolona 70 taona miakatra no mandeha ary ho avy ndraiky koa ny 80 taona miakatra ato araka ny lamina napetraka miaraka amin'ny ministera. Ny fanentanana moa tsy mijanona iny efa fiainana andavanandro ny fifanentanana amin'ny mponina rehetra ny amin'ny fitandremana sy ny ataoko hoe ny fanajana ny fenitra rehetrarehetra mba tsy parta valana retina sy indrindrindrindra ny hoe fitsaboana amin'ny alalan'izay vaksiny zay. Hitantsika tamin'ny herinandro ty reny zao nisy be ny tanàna nanao modely mihitsy hoe tonga ny vaksiny izay dia nisafidiny no anao vaksiny mba atao modely ho an'ny vahoaka ao anatin'ny commune. Araka izany dia olona hatrany amin'ny 4,000 no azo ny vaksiny. Efa 10 andro izay Madagasikara no niditra tamin'ny fanatanterahana ny fanaovam-baksiny fanefitry ny valana retina covid-19 raha tamin'ny 10 volana May teo no nitomboka izany. Ireo olona natokana azo izany ihany aloha no misitraka izany amin'izao fotoana izao. Naneho ny heviny ihany koa mikasika ity fanaovam-baksiny ity ny mpandala fiarahamonina Paul Rabary, fanazavana Jimmy Maradaniel sy Tsira Kotoarson. Ny fiarovana amin'ny alalan'ny fanaovana vaksiny sy ny fitsaboana ihany raha sendra no fanefitra sy afahana miatrika ny covid-19 raha ny fanazavana nentin'ny mpandala fiarahamonina Paul Rabary. Nambarany anefa fa tsy ny olona rehetra manerana izao tontolo izao no afaka hisitraka ny vaksiny tahaka izany ihany koa ny malagasy. Tsy ny malagasy rehetra no afaka hisitraka izany fa ireo izay tokony hanao izany ihany. Zao aloha raha zao tontolo zao 7 milliards ny olona zao tontolo zao ny capacité de production an'izao tontolo zao amin'ity taona ity 1,5 milliard. Ina dikan'izay tsy azo vaksiny daholo zany ny olona rehetra. Anjara koa mampafantatra ny olona fa nahoeran'izao tontolo zao tsy azo vaksiny daholo ny olona rehetra. Zay ny voalohany. 1,5 milliard de doses ny capacité satria ny vaksiny ange tsy afaka hoe folopolonina sy hoe vokarina sahala amin'izao fotsiny. Mila ao anatina vaksiny anankiray misy élément eo amin'ny 400 eo. Zay élément spécifique misy dosage misy zavatra be dia be izay tsy vita moramora manao azy. Zay zany capacité n'izao tontolo zao amin'ity taona ity 1,5 milliard de doses. Donc zany tsy azo vaksiny daholo rehetra. Zay ny voalohany. Fa ny faharoa raha momba ny resaka Covid ny sociologue moa mijery statistique foana vao miteny fa tsy hoe miteny fotsiny. Statistiquement 5% ny olona tratran'ny Covid ihany no maty. Tanareo mizatra mivoaka amin'ireny avoakan'ny chiffre officiel ireny fa eran'izao tontolo zao koa dia 5% ny olona voan'ny Covid maty. Statistique zany. Zany hoe tsy adikevitra akory zay. Inona ny dikan'izay misy karazan'olona zany tsy mahazaka ny Covid misy karazan'olona mahazaka ny Covid. Raha dia raha teto amintsika aloha ny hita aloha dia ny lehilahy mitaizana aretina ny matavy ny be antitra ireo zany tena tsy mahazaka an'ilay Covid. Ohatra ny 5 taona zay zao tamin'ny zavo zao dia satria za misy tension dia tsy mahazaka an'ilay Covid fa misy critère zany na hoe misy masotsivana
ka rehefa tratran'io covid ianao rehefa tsy mifanaraka amin'io massivany io tsy de tena miatahorana loatra teny ohatran'izao hoe nikizy a ny mpanao sport a ny tanora latsaky ny 10 taona tena tsy za tsy milaza hoe tsy voan'ny covid a za tsy milaza hoe tsy marary ny covid a fa tsy atahorana ho fatin'ny covid tsy mila atao vaccine daholo iny 20 tapitrisa malagasy nikizy tsy mila atao vaccine aloha satria nikizy dia masaka an'ilay covid nanoro mijereny hôpitaly any firy nikizy marary amin'ilay covid any firy nikizy matin'ny covid na eran'izao torisona fetsy tanjona ao anatin'ny fanaovam-baksiny araka izany ny fampihenana ny tahan'ny olona maty ny covid-19 ary tokony ianao izany avokoa ireo olona rehetra tokony hisitraka izany marina moa fa 10 andro izay no nanatanterahana ny fanaovam-baksiny Covishield fanefitry ny covid-19 teto Madagasikara. 3X, de l'énergie en canette, au goût très frais, pour booster tous les grands moments de ta journée. 3 fois plus d'énergie pour ne plus t'arrêter. 3X, triple ta force. Mandrosoa le sonora Universal Emporian no vanarina ho Batimax eto tsara lalany ohatra moderna be mihitsy ato ny magasin lasa moderna fa ny entana sy ny vidiny tsy miovaka ndahora fa mila manampy fitaovana mihitsy azao satria nahafapo a ilay milina fitombaro vidiko tato ho atsika tatsaha tongava mitsidika amin'ny Batimax ao tsara lalàna fa ho hitanao daholo ny fitaovana matianina momba ny fambolena décortiqueuse motoculteur scia chaîne groupe électrogène motopompe Batimax ny kalitao amin'ny vidiny mirary mirongatra ny famarotana zava-mahadomelona amin'izao fotoana izao ary dia olona roa no trateako ny polisy tao anatin'ny efatrandro raha mpianakaviana iray izay nivarotra toaka gasy ihany koa no trateako ny polisy tetsy Anamontana andeha ho arahantsika ao anatin'ny vavoatapatapany ny anjinjiny. Ny fanesy tato ato ny fahatratraran'olona manaparitaka na manjifa zava-mahadomelona tao anatin'ny efatrandro monja dia rongony milanja 1 kg 600 grama no trateaka ny polisy ka olona misy 2 no voasambotra iray ramatoa 450 taona trateaka ny varotra rongony teny Ambojafy ary ny iray hafa kosa lehilahy 420 taona tratra tetsy Ampefiloha niaraka tamin'ireo fitaovana samihafa ampiasaina amin'ny fitsondromana héroïne. Toaka gasy 7 litatra kosa no tratran'ny polisy tetsy Namontana ny ariva ny 12 Mey lasa teo vokatry ny fahazahoam-baovao efa voatsinjara tamin'ny bidon maromaro izy ireo nosamborina ny iray mpianakaviana iray tompony entana laza izy fa any Alatsinainy Bakary no fanafaran'ny toaka fiara-pitondra entana no asainy mitatitra izany ka dia asistrika any ambany entana ireo bidon mba tsy ho hita nambarany hatrany fa 7 ariary ny fividianan'ny iray bidon 20 litatra amidiny 5,7 ariary hatramin'ny 7 ariary zany rehefa eny Namontana. Akoatra ny alatra sy ny vakitrano ary ny fivarotana zava-mahadomelona dia raha maro mikasika fisolokiana ihany koa no sahaniny ireo mpitandro ny filaminana amin'izao. Lehilahy iray antsoina hoe Rakotonindrina Andriataina Christian indray no namoahany zandary filazana fikarohana no niraraha fisolokiana sy fivadiam-pitokisana teraka tany Masolo Tsiromandidy izy ary tao amin'ny lo H56 bis A Alasora no adresy farany nahafantarana azy. Zandary iray 30 taona klasy faharoa miasa ao amin'ny vondro topoparitra Rivomamo no nitifitra tsina olona iray tao amin'ny poste fixe tao Morafeno Rivomamo. Araka fantatra dia mamo izy tamin'ny fotoana ny Trangany loza nandositra izy avy eo ary efa nikarohina ka voasambotra ankehitriny. Ny zandary any an-toerana moa no miantoka ny fitsaboana naratra amin'izao fotoana izao misokatra kosa ny fanadiadiana. Fi antenaina Rakotomaharo no solotenan'i Madagasikara amin'ny fiadiana izay ho tompon-daka ny Afrika échec 2024 izay tanterahana tsy Malawi. Nanomboka ny Alatsinainy teo ary farana ny 20 Mey 2024 zany. Ireo mpifaninana 4 voalohany amin'ity fifananana ity andeha isolotena ny Afrika mandritry ny fiadiana izay ho tompon-daka eran-tany amin'ny Side.
mikasika ny asan'ny fitondram-panjakana manoloana ny tsy fanjari-tsakafo any amin'ny faritra Atsimo Nosy dia ho an'ny distrika Amboasara Atsimo manokana dia nanambara ny député ao an-toerana Angèle Solange fa niteraka fiovana sy mitondra fanatsarana ho an'ny mponina ao an-toerana izany. Tadi-baovao Vola Ravoavy sy Mamra Samuely. Misy fiovana ary fiatsarana ny momba ny tsy fanjari-tsakafo ao amin'ny distrika Amboasara Atsimo. Oui, Angèle Solange, députée d'Amboasara Atsimo, no sady mpampakateny ao anivon'ny anteny miram-pirenena. Nambarany fa betsaka ireo asa misy fiantraikany mivantana amin'ny vahoaka tanterahany fanjakana any an-toerana. Ao anatin'izany ny fizarana ny titre vert ho an'ny tanora, eo ihany koa ny fametrahana ny ifitoerana mijery akaiky ny ara-pahasalamana sy ny tsy fanjari-tsakafo. Dia misaotra anao Andriamatao Filoha fa tena nody venty ny rano natsakaina na dia hoe mbola tsy tonga agny Amboasary tanteraka na agnandroy manontolo ny rano dia efa hita soritra amin'ny ezaka maro fohezaka lavitrezaka zay efa mandeha. Misy tany ao le hozarana ho an'ny tanora tany 200 hectares zay efa tena misy vokatra amin'izao fotoana zao zany. Misy ny fananganana an'le centre nutritionnel zay atao ao amin'ny Zema taloha. Tragno mirefy agny amin'ny 20 metatra tragno io tragno io anankitelo no naorina sady hitsabona marary izy io amin'ny karakarana sakafo no misy izina ihany koa agnodinana ny sakafo karakarana an'ireo zay iharany tsy fanjari-tsakafo mitarazoka zany ka hanao kory koa moa zany président gagagaga ihany aho mahita an'le fagnazavana amin'ny France 24 izany meritreritra hoe sary efa ela be ve regny satria raha ny fitenenany hoe misy olona 30 maty agny misy maty agny zany fa maty nitazomoka satria mamely koa nitazomoka ndraindray amin'igny toeran'igny agny fa le kere zany raha ho an'ny district Amboasary Atsimo manokana dia ny PAM dia tena misandrahaka ny CCOK dia tena misandrahaka manerana ny commune 20 ny mafapo moa zany hafahiany anao mamboly hafahiany hoe ranorana latsaka fa ny fagnomezana dia zay fagnomezana zay ny anjarany ka zahay zany dia mahatsiaro hoe mba misy mpijery hiany amin'ny tilafiny kere ty ary tsy nitovy tamin'ny taona lasa ny situation raha zao fagnotanena petraka andreo amiko zao dia nafanalavitra be ny zavamisy tamin'ny 2020 octobre 2020 3 octobre ny filoham-pirenena nandalo tagny sy zao afaka fito volana angamba zao na enim-bolana atsika nandalovan'ny tagny ny zavamisy agny ankehitriny ny angatahanay zany dia mba hitohizany zany satria tena hita tokoa zany hoe misy fiovana be zany zay ady amin'ny tsy fanjari-tsakafo agnatsimo zay satria ny mpamatsy vola rehetra zao dia agny dia mizara ny fidy agny mizara n'le vola le manohy an'le fizarana vola isaka ny fianakaviana regny zany dia amitsika miteny zao dia bizara zany ny fidy agnatoerana amizao ka ny mafapo tanteraka hoe dia tena hoe tsisy zany lavorary zany eto hoe na eto Antananarivo ara eto akaiky eto mbola misy menimena zahay agny lavitra agny zao vao mahita hoe kay misy ohatran'izao ihany eto raha ny resaka kere zany zay dia mizotra ara-dalàna ny asa fampanantenana nataon'ny filoham-pirenena ka dia misaotra Andriamatao Filoha fa za moa zany tsy nahitanao tagny fa dia misaotra betsaka amin'ny fijerevanao anay ny solombavam-bahoaka Amboasary Atsimo izay miantso ny fitondram-panjakana hanohy ny ezaka fitsinjovana ny mponina ny an-toerana ary fitondrana vahaolana maharitra amin'ny ady amin'ny kere sy ny tsy fahampindrano any Atsimony. Faniriny ny mponina ao Mananjary ny faritra fa 13 vatovavy izay natanterahany izy ireo ny sambatra mialohan'ny volana Oktobra raha nambarany solombavam-bahoaka ao an-toerana andeha arahantsika ny fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny Vola Ravoavy sy Mamra Samuely. Mangetahetany atafapetraka ny faritra fa 13 vatovavy mialohan'ny volana Oktobra anatanterahana ny sambatra ny mponina ao Mananjary hoy ny solombavam-bahoaka ny Mananjary aza mitako noho izany ny tokony ampidirana ao anatin'ny lahadinika ny fivoriana ara-potoana voalohany parlemente ny lalàna mikasika ny fametrahana ny faritra fa 13 ity solombavam-bahoaka ity. Raha makasika ny faritra fa 13 dia ataoko fa raha vao nisorona tamin'ny Mananjary ny maha renivohitry ny faritra any Mananjary
dia nitolona foana ny vahoaka ny mananjary nanomboka teo velona ndray ny fanantenana tamin'ny 2014 satria raha nandalo nanao fampelezan-kevitry ny fiodinana faharoa ny filoham-pirenena ankehitriny dia nagnambara izy tamin'izany fa rehefa lany izy dia ho averinany ho faritra ny faritra vatovavy ka imananjary no reny vohitra zany mbola namafisy ny filoham-pirenena io tamin'ny fandalovan'ny tao mananjary tamin'ny volana oktobra 2014 ary raha ny fanantenana moa tamin'izany dia tokony tamin'ny 15 oktobra niditra tato amin'ny anteny mera-pirenena ny tokony nolaniana tato zany tamin'ny volana oktobra tamin'ny fivoriana ara-potoana faharoa igny ny resaka faritra fahatelo amby roapolo mandraka androany anefa mbola tsy misy an'izany ato amin'ny anteny mera-pirenena ankehitriny zahay Andriamatofiloha dia atao agnatin'ny fivoriana ara-potoana fampanantenana nataonao tamin'ny vahoaka ny mananjary sy ny faritra vatovavy izy io miandry zahay Andriamatoa président ary mbola mamerina trano fa mbola matoky anao izahay satria filoham-pirenen'ny malagasy ianao ary tsaron'ny président ngamba ny fitiavany vahoaka ny mananjary sy ny fandresena mihezinezina azonao tagny agnatin'ny faritra vatovavy fitovinany eto président dia miangavy anao mba hampiditra anio amin'ity fivoriana ara-potoana ataonay eto amin'ny anteny mera-pirenena mandeha ankehitriny ity amin'ity fivoriana ara-potoana voalohany ity efa miandry an'izy ho fatratra ny vahoaka ny mananjary sy ny faritra vatovavy raha misy ny olana alefaso ilay lalàna président fa lapan'ny démocratie ny ato ary raha ny fahafantarako azy dia zato mahery ny solombavam-bahoaka miaradia amin'ny filoham-pirenena ato amin'ity anteny mera-pirenena ty ato amin'ity lapan'ny démocratie ity ka inoko fa sy ho sarotra ny ampandany an'izany ato fa ny fiangavianay solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy tao mananjary dia alefaso le izy président satria efa ho avy ny sambatra amin'ny oktobra ho avy zao agny mananjary ka mba irinay mba efa faritra izahay amin'izany manoloana ny resaka mandeha momba ny famerana 5,7 ariary ny vidin'ny lavanila farany ambany dia nilaza ny solombavam-bahoaka ny mananjary fa midika fanambakana ny tantsa ary fanomezana vahana olombitsy ny fanatanterahany izany malahelo anefa zahay fa raha ohatra ka ny vilavila potika tanteraka ny vidim-bokatra tamin'ny taona lasa potika ny vidina jorofo raha oarako tagny amin'ny taona 2014 dia 5,4 ariary tamin'ny taona 2014 teo ny jorofo tagny aminay dia tagny amin'ny 4,000 ariary ny raiky lao manangasanga indray ty ny resaka lavanila ho feranao 5,7 ariary ny vidiny farany ambany ataoko angamba mba sy rariny zany voaka traminy vahoaka mpamboly nambakaina ny tansaha madinika satria dia namporosiny izy ireo amboly nefa rehefa vokatra dia olombisy no lasa tompon'ilay asa sarany vahoaka malagasy nandritra ny taona mba irinay mba farafarasina na dia mba sy akatra aza mba ho tazomina ny vidiny tamin'ny 20,4 arivo ka mba ho ray tapotsisy ariary ny kilaony lavanila masaka sy voahomana ary ho 3 esy ariary farany ambany ny vidiny lavanila manta miantso arak'izany sy ny tokony ikaroan'ny tompona ndraiky mpanjakana vahaolana ahafahana mampiakatra ny vidiny vokatra lavanila ny solombavam-bahoaka ny mananjary Nisokatra androany ny taom-piotazana lavanila ho an'ny faritra Sofia sy Diana raha toka amin'ny volana Jolay izany ho an'ny faritra mpamokatra hafa. Manoloana ny resabe mikasika ny fametrahana ny vidin'ny kilaony lavanila dia nilaza ny ministry ny indostria, ny varotra sy ny asa tanana Rakotomalala Lantsoa fa afaka mametraka ny vidin'ny lavanila ny avy aloha hatreto ireo tatsa mamokatra.
Loamarinina fa voanatsangana ny voameram-pirenen'ny lavanila sy ny komite raisana izay andinika sy ametraka ny tokony vidiny kilaon'ny lavanila farany ambany. Tsy maika ny mametra izany vidiny izany, hoy ny minisitra, satria mbola amin'ny volana jolay vao hisokatra ny tao-pikotazana ho an'ireo faritra tena mpamokatra lavanila. Ao anatin'ny fikarakarana ny hetsika havory na seminera lehibe karakarain'ny firaisamonim-pirenena izay hanomboka ny 4 hatramin'ny 8 Mey izao dia misy ny fifaninanana karakarain'izy ireo ary ahafahan'ny tanora mandray anjara mikasika ny fiainam-pirenena. Jemimara Daniel sy Tsira Coutoarson. Famporisihana ny tanora andray anjara amin'ny fiainam-pirenena. Io no isan'ny tanjon'ny firaisamonim-pirenena ao anatin'ny fikarakarana seminera lehibe atao hoe havory. Loahevitra telo lehibe no ivohitra mandritra izany. Misy loahevitra telo lehibe izay voiziny io seminera ny firaisamonim-pirenena io dia voalohany indrindra ny fahafahana mahazo an'ireo atotam-baovao sy ny ara-potoana na izy isika hoe accès à l'information izay amin'izao fotoana izao moa misy lalàna zany efa mandeha no volavolaina amin'ilay hoe loi accès à l'information. Anisany ihany koa manahevitra ao amin'izany ny tanora sy ny firaisamonim-pirenena. Lohahevitra faharoa amin'izay koa dia ny fahafahan'ny olom-pirenena indrindra ny tanora miditra amin'ireny sehatra narafitra fotoanandolo ireny andraisana anjara ny olom-pirenena amin'ny fiainam-pirenena. Dia ny lohahevitra fahatelo dia ny fiarovana an'ireo annonceur d'alerte ozy izy tsika na fiarovana an'ireo olona izay samy joro izay hitantsika fa efa maro ary efa mipotra tsikelikely any ny olona izay samy joro milaza ny marina sy izay tsy mety eto amin'ny fiainam-pirenena. Fa isany anjara andraikitry ny firaisamonim-pirenena ny manome tolo-kevitra ny fanjakana eo amin'ny fitantanana ny raharaha-pirenena fa ihany koa mba ahafahan'ny fanjakana manao balizy fitondrana ny raharaha-pirenena izay. Ny firaisamonim-pirenena raha hiteny hoe toteny sa tsy toteny. Ny firaisamonim-pirenena zany amin'izao fotoana izao dia efa miezaka mivondrona ary mamoaka trano izay tolo-kevitra hoentiny. Izay anjara toerany moa amin'ny fiainam-pirenena dia ny manome tolo-kevitra. Manome tolo-kevitra na ny mety na ny tsy mety na izay mety atao hoe risque na menace ho an'ny firenena. Izay ny anjara toerany firaisamonim-pirenena. Izy tsy voatery ho toteny fa rehefa enona dia fa zava-dehibe satria ahafahany mitondra manintsy na manatsara izay fanapahan-kevitra hoentiny. Izay angamba ny ilazana hoe ny anjara toerany firaisamonim-pirenena amin'izao fotoana izao miezaka hatrany mitondra ny anjara sy mitondra ny tena hoe ny andraikitra maha firaisamonim-pirenena mitondra sosi-kevitra sy mitondra ho lasa an'ilay tena hoe balizy ho amin'ny fiainam-pirenena. Fa ao anatin'izay fikarakarana seminera havoria izay dia misy ihany koa ny fifananana karakarain'ny firaisamonim-pirenena ahafahan'ireo tanora latsaky ny 5 taona mandray anjara ao anatin'ny horonan-tsary na vidéo tsy mihoatra ny 10 minitra ary alefa eo amin'ny pejy Facebook ny havoria raha mpitso amin'ny 3 ora no farafanaterana izany. Ka lohahevitra 3 izay resahana ao anatin'ny seminera izay ho tanterahana ny 9 hatramin'ny 18 volana Mey izao no hanaovana izany. Rotapitrisariary no loka ho an'ny mendrika amin'ity fifaninanana ity. Samy Rarso sy Nakaheriny Andriamatoa sy teny Randriana Soloniaiko filovavaoan'ny UAG ary Nararso azy mba havita be amin'ny fitantanana ny Union Africaine Judo ireo filohan'ny Fédération Malagasy avy amin'ny taranja samihafa Fanady Adina avy hatrany. Tena fifaliana mihitsy no naheno hoe lany filohan'ny UAG ny présidency teny manararoatra sady miaraba azy amin'izany lany azy ho filohan'ny UAG zany ary mitsodrano azy avita be amin'izany adidy sy andraikitra hosahany zany eto Afrika ho anay amin'ny anaran'ny Fédération Malagasy ny badminton angamba no ahafahako miteny zay mpilalao mahafaly zany mahita hoe malagasy mitantana Fédération africaine zany mba hita foana zany le anarana hoe Madagasikara amin'izay koa tsika tsy ho adino mihitsy rehefa misy angamba ny teneniko hoe coopération hitan'ny olona hoe ay ny any Madagasikara manana olona afaka mitantana zavatra lehibe ohatr'ireny dia zay no ararotinay aty amin'ny Fédération ny badminton anapotrana koa amin'ireo partenaire na ny Fédération eto Afrique zany na ny maneran-tany mihitsy hoe
afaka atokisana zany a ny tantana ao anatin'ny sport eto Madagasikara satria efa mba manana expérience izy a amin'izany zavatra ho tantaniny zany. Zay ngamba no teneniko hoe zavatra lehibe zany a aorianan'iny a dia ny hitondrana le anarana hoe Madagasikara any amin'ireo fifampirarahana rehetra amin'ny sehatra ambonimbony daholo a na eto Afrika zany a na iraisam-pirenena. Tena be dia be mihitsy ny tonona satria voalohany aloha azadiny fa mitady any daholo ny olona eran'ny Afrika tadany satria ianao mitantany ianao numéro 1 zany amin'ny fitantanany any sport dia mazava ho azy angambany tsy teny hoe inona zany hoe numéro 1 voalohany ianao ny voalohany amin'ny mpitantanany amin'ny confédération moa zany zany azy ny ataony hoe UAJ zany hoe Union Africaine Judo fa zany tantana zany any tsy ny olona rehetra ny manao zany izy teo zao tsika nanao foot dommage moa iny fa efa vetivety efa mijanona dans foot fa zao azo indray ny judo dia mirary zao anazy aleo alasana fa tsy moramora io satria mitombotsony be da be azo amin'io ianao voalohany nany be da be ny stage ho azo ao ny be da be ny zavatra azo ao donc mba mety lolarana mba voajerytsika zany amin'izay fa tsy le varia anjorom-baly fa tena mba ny lehibe ny judo malagasy dia ataoko fa mba nisany mba eo amin'le mba voajery voalohany isan'le voajery voalohany tsy efa tsy anjorom-baly loatra aminazy atsika hatramin'izay ary fanindrin'ny taranja rehetrarehetra no ananatsika olona any amin'ny confédération ohatran'io atao amin'ny handball manokana aloha dia mba Madagasikara itsika zany mba efa président amin'ny zone 7 aloha zao dia mba membre conseil cadre dia mihezaka manaraka hoe mba hiakatra tsaratsara hatrany mba fahatsika mihazo satria ao anatin'ny fiarovana ny pirenenantsika koa ny zany rehetra zany. Tsy nataony ny fédération malagasy ny taranja handball ambaninjavatra ny fanomanana ny fiadina ny amboarany Afrika izay atao any Cameroun ny 7 hatramin'ny 12 jona ho avy zao. Noho izany dia nanafatra mpilalao malagasy mila ravinahitra ny ivelan'ny fédération natevina ny ekipa pirenena fanadiadiana Norbert Kotomalala. Nanafatra mpilalao 7 mila ravinahitra any ivelan'ny fédération malagasy ny taranja handball anatevin-darana ny ekipa pirenena malagasy. 4 milalao any Frantsa, 4 milalao atsy amin'ny Nosy La Réunion ary iray atsy Mayotte zay sady kapiteny ny ekipa pirenena malagasy. Araka ny fanazavana nomen'ny fédération dia efa nisy ny toromarika nomen'ny mpanazatra amin'ny fanazarantena tokony arahany ireo mpilalao any ivelany ireo. Fanirin'ny fédération ihany koa mba atongavan'izy ireo eto Madagasikara herinandro mialohan'ny hiazona ny Cameroun. Ankoatra ireo mpilalao 7 nafarana avy any ivelany dia 4 miravavy kosa no manaraka ny fanazarantena eto toerana. Araka ny vaovao nampitain'Andriamatoa Zora Silofson mpandrindra ankapobeny eo anivon'ny fédération dia mpilalao 13 zany no manaraka ny fanazarantena. Ny mpilalao 12 ihany nefa no hitazotazomina farany hiazo any Cameroun. Reto avy ireo mpilalao mila ravinahitra any ivelany. Marléa Ratovy Mahenina milalao any amin'ny Board Club any Frantsa. Mira Fernando milalao amin'ny Inset Mort 3 any France mpiandry Tsatokazo. Ranarson Lala milalao amin'ny Riel AC any Frantsa. Fandresena Kafila milalao amin'ny Chambre Touraine any Frantsa. Valérie Lavolonirina zay kapiteny ny ekipa pirenena malagasy milalao amin'ny AC Select atsy Mayotte. Sandrine Mardeye milalao any amin'ny ASPF ny Saint-Denis atsy La Réunion mpiandry Tsatokazo. Gaël Randrenasolo mpilalao any ASPF ny Saint-Denis atsy La Réunion ihany. Anika Randrenasolo milalao amin'ny GSP ny La Réunion. Morgan Auguste milalao amin'ny Sainte-Marie atsy Nosy La Réunion. Mifarana hatreto ny fampahalalam-baovaontsika amin'ity hariva ity misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Isorana ihany koa i Charmel Beauté Tsepasapitso nanao ny taovolo sy ny tarehy androany dia mametraka ny veloma mandram-piona indray. 3X nanolotra anao teo ny vaovao.